Alefa alefa alefa. Ia. Salama daholo a. Normalement efa tokony eny an-kanjo eny an-kianja isika mianakavy amin'izao ora izao, nefa ny tsara ihany ny famepetra amin'ny zavatra atao. Ka hisy ny antso sy ny resaka atao amin'ny zavatra rehetra. Hay lasa le mainty Jean de Dieu ingahy lemena eto. Bonsoir, bonjour, hay bonjour daholo tsika rehetra, manao ahoana nareo any frontière any Suisse any, manao ahoana nareo ato amin'ny youtube ato an, miala tsiny aho fa tsy afaka mi-se raser ny tapaka ny rano aty aminay, mivazivazy zany e, tsy le fotoana tena tsisy mihitsy sy ny karazany fa de ohatran'ny hoe tsy manaja anareo fa de Io izy aloha io masaka ka mba efio miaraka amin'ny volo fotsy sy ny karazany. Mahafotsy volo anie ity zavatra ity e. Akory aby mbola tsara tsaratsara tsy ambakaina. Zao an, zavatra anankiray aloha no lazaiko amin'ity le hoe famakiana magazay sy ny karazany ity zany. Coucou Peppa Pig! Faly miarahaba anao grossiste épicerie zany e, Peppa Pig hono za zany, tsy maninona zany tompoko. Zao an, mba tsy mety ihany kosa raha ohatra hoe an, fananan'olona zany an, anaovantsika règlement de compte an, anaovantsika famakiana fotsiny zao amin'ny tsy tokony anaovana azy raha ny tena marina. Autant hoe mandoro ny tsy mampirisika hoa an, tena azafady mihitsy zany an, tena ialako tsiny ialako fondro fa rehefa tena moavy manko le tena rehefa tena ao anatin'le fahatezerana tsika mianakavy e, le fahatezerana de tokony any amin'ireto le hoe Ireto aby no niara-niasa tao an, ireto aby no tompon'izao an, ireto aby no tompon'izao dia tokony any no mandeha. Samy mijaly miaraka amintsika daholo ireo investisseurs privés ireo, ireo le sinoa ireo sy ny karazany sy ny karazany ary ireo ara no mi-créer asa ho an'ny zanakitsika, ho an'ny tokantranontsika, ho an'ny fianakaviantsika, ho an'ny mpiray tampo amintsika. Dia rahampitso io misy olona tonga dia tsy manana asa fotsiny izao satria là on est on pratique la politique du chaos mba ahafahana mi-motiver zavatra hoe iny atao an'izao dia atao an'izao le izy. Ary fantatra hoe avy aiza ny angan'ireny olona ireny, iza no tompon'andraikitra amin'ireny. Apetrako eto izany fa ho anareo. Andrimasom-pokonolona. Misy tompony izay andrimasom-pokonolona izay ary handefa vola malaky aho afahany hitsanganan'izay haingana fa efa niasa nareo alina misaotra be dia be an, misaotra indrindra tompoko satria mila manao bady isika ary tokony ho fantatry ny mpitondra fanjakana hoe reto zay sy ny karazany takiny natao tany aloha tany. Mila maka sary zany nareo sy ny karazany de mitondra bady za manomboka zao rehefa manakanakana olona ireny. Raha izay ny fanimbana fananan'olona de tsy mitondra tsy mitondra ho aiza satria ny tananao tsy hahazaka firy fa le olona fotsiny lasa mahantra tampoka eo de au lieu de hoe tokony hiakatra le économie rehefa avy eo na le harin-karena de lasa miletiky. Za hoa tsy contre, ankoatran'le polyclinique ihany zany. Za tsy contre hoe n'iza n'iza doranareo, une fois izy nanjakazaka tao anatin'ny fitondrana zany. Tsy contre an'izany aho. Tsy niteny aho zao momba an-dry Lalatiana omaly, tsy niteny aho momba an-dry Ratsivahiny, tsy niteny aho momba an-dry Naivo be taitsofina. Mbola ho avy koa ny sasany. Any no tokony handany an'le orientation fa tsy hoe misy olona mitarika ary miverina aty amiko aty le zavatra miseho am'izao fotoana izao de hoe manomboka tsy manomboka lasa tezitra am'le Gen Z ny olona satria tsy izay no andrasana am'le Gen Z fa amy zavatra hafa. Ny olona zany any amin'ny fokonteny any, amin'ny fokontany any de miandry hoe ty misy an'i anona ty. Miandry ny olona hoe ahoana ny an-dRasoamaromaka. Zany no be tangavo atao zany. Andriamanitra no nametraka azy teo. Dia ho avy tokoa ny vahoakan'Andriamanitra hoe vahoaka tsy dia vox Dei vox populi. Ka mila za moa ve de za moa ve iza moa no hahasakana ny herim-bahoaka ny amin'izany fa apetrako ihany izay ho an'ny mpanapaka sy ny mpanao ny orientation any ambadika any fa raha ny avy aminay aloha Aminay tsy za moa zany fa raha ny fahafantarako azy tsy de mandeha loatra amin'ny orientation ohatran'izany le tolona. Fa ity misy zavatra kely. Eto aho de mi-s'adresser aminareo miaramila retraité na hoe mise à disposition na inona ty le filaza azy le réserviste, miangavy anareo aho mba hivondrona haingana, malakilaky, afaka miantso nareo encadreur olona efa zatra mba hi-sécuriser-na an'ity zavatra ity fa mampalahelo ny olona potika tsy mahay fananana. Izany no atao dia izao, manao antso avo aminao aho Andriamatoa Lilison, tonga ity ny fotoana hanavotanao aina. Ary ianao koa efa tsy anisan'ny olona ankafizin'io fitondrana io. Isaka fotsiny gouverneur ary ambadika ary ianao, fantatrao tsara izany. Fotoana ity hanavotanao ny momba anao. Fa le hoe sady tsy an'ny atsy no tsy an'ny aroa dia ho taraiky azy izy eo satria misy koa ny zavatra tsy maintsy ampandehanina amin'ny tokony ho izy ka zao manomana ianao ekipa vitanao tsara zany tonga de sambory korotamby sambory korotamby satria korotamby ny tena manao fanakorontanana. Fanakorontanana ao amin'io firenena io. Raha sanatria nareo sanatria sahirana amin'ny logistique, lazao ihany koa, kanefa za mino fa tsy sahirana nareo, misy ny fitaovana azo ampiasaina. Logistique teneniko an'izany tsy basy akory ny aty amiko a! Fa mety hoe tomobile, mety hoe lasantsy, fa malaky ianao mba tsy hisian'ny firehetan'ny firenena. Sambory, korotam-by. Raha mila fiarovana ny Izy ity teo Général Nilson dia anaovako antso avo eto hoe arovy Général Nilson fa izy no hitarika hisambotra an'i Zatsy na Zaroa. Tsy miantso anao aho an! Na dia ananako ary ny numéro anao satria transparent ny zavatra atao, tsara fantatry ny olona, ary efa tonga izay ny antso avo, dia tokony ho kopy ianao amin'ny zavatra hitranga sy ny zavatra handeha, fa rehefa tsy manao ianao dia tsy maintsy misy olona manao izany, aza adino izay, personne n'est irremplaçable. Rehefa tsy manao ianao dia tsy maintsy misy manao zay. Zay ny antony nanaovana an'ity édition spéciale ity. Fomenteur de trouble, coup d'état constitutionnel. Azo anamelohana azy daholo zany. Inona ny antony nidinany l'ordre de tirer émané de lui? Sambory fa olona mpamono olona. Malaky ianao. Ary raha misy namana zandry maheno an'izao teniko izao, Tena ho voninahitra ho anareo. Averiko. Voninahitra ho anareo ry zandry. Vous serez considérés comme des héros et acclamés par le peuple si ma foi dans les heures qui suivent vous prenez le, le micro, la parole est déclarée publiquement que le dit Kroutambi a été interpellé et arrêté. Suivant les accusations que vous allez formuler. S'il vous en manque, vous, vous pouvez appeler les uns et les autres. Aza adino fa misy maty ao. Mba niteny ve izy hoe manameloka ny fitifirana ny olona maty? Pour redorer votre blason, vous les gendarmes, réagissez vite et bien. Ianareo officier supérieur ireo zany, na colonel raha grade-nao, miaraka ianao, formuleo ny mandat d'arrêt-ny, valideo miaraka amin'ny procureur, rehefa tsy manaiky ny procureur, lazao ny vahoaka. Mety hiteny nareo hoe aa tsy maintsy mandalo haute cour de justice zany, non. Dans une situation d'exception, les mesures sont aussi exceptionnelles. Mais vous devez agir par rapport à l'intérêt suprême de la nation et surtout ceux qui se font assassiner gratuitement, sommairement. Zay no hoe maha devoir de gendarme anareo, devoir d'officier. Rehefa tsy fantatrareo zany hoe là kosa mba tena fotoana rangaha. Tena teneniko anareo fa héros national zay olona sahana zany ary tsy mpamadika. Ho arovan'ny vahoaka nareo hoe ah mila vahoaka zay miaraka aminay makeny. Ok, tonga de alefa. Mila 800 lahy. Vao miantso fotsiny hoe vahoaka hoe hanao arrestation ny anona jusqu'à hatrany an-tranony any Ambohimanga any tena miteny anareo fa manivo amin'arivo ny vahoaka tonga any. Saisissez votre sens. Vous n'allez pas subir tout le temps les fanfaronnades de, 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 d'un type mal fagoté, fantaisiste. Matamoro! Ajereo ny dikan'izany fa tsy haiko aloha. Mihetsika nareo. Tany amin'ny Lilison izy no nandeha fa rehefa nieritreritra aho eto. Maromaro ny zandry eo kay colonel afaka mi-agir tsara amin'ny zavatra tokony atao. Ary tsy ray na roa no tokony atao an'izany fa misy koa ny hafa. Vous serez considérés comme des héros. Surtout vous la gendarmerie. Misy général anakiroa zay programmena mba tsy hitononako ny anaran'ny an. Fa reo général anakiroa reo de nitovizandreo samy fohy kely. De l'armée béret rouge. Reo nieritreretina zany hitondra ny directoire militaire. Non. Rupture totale par rapport à la situation d'il y a 2 jours. Par rapport à l'état des lieux d'il y a 2 jours. Ah, izy io ihany ianao fa niteny an'izay TMH. Ho anareo, ho antsika andrimasom-pokonolona, misy bandy mitaingina moto any an. Zay mandalo moto de tonga de sakano asoro ny casque-ny an. Fa hifidy mandehandeha any mijery mandeha moto mi-superviser à distance an'ireny famakiana magasin ireny. Tedavo fidy sela. Andriamatoa Augustin Ramananoro, tedavo fidy sy sela. Mbola avy amin'ireny ny miainga mibaiko, miampita manko mibaiko e. Fandoroana ny zato, fandoroana ny zaroa. Zay zany aloha zaraiko amintsika mianakavy zay. Général fohy kely ireo. Ilay fotsifotsy be ohatran'ny vazaha, retraité. Ilay ministre ny défense taloha. Mba tsy hanononako ny anaran'ilay sady de mihetaketa. Fa sao sahiranao vao hoe hoy aho hoy, ny olona afaka mitsoaka avy eo. Tsy ho any amin'ny miaramila mihitsy io fitondrana io. Non. Rupture totale. Tsisy hanaiky an'izany lesy eo. Ny vahoaka ve no mitolona dia lany haka ny fitondrana avy eo? Kratsinina ko. Firy taona ny olona mitolona miady amin'lah mi-contre an'lah. Dia sy dinan'lah eny am-panidinana ny fitondrana. Tsisy hanaiky an'izany eo an. Teny aminareo vahoaka zany, zay ny zavatra mitranga, ambeso ny institution, surtout ny haute cour constitutionnelle. De davin-drahalahy anaovana forcing ao le président ny haute cour sy ny karazany. Tsisy an'izany hoe nga inona tsy haiko aloha ny information tsisy an'izany hoe bomba zany hanaraka ny constitution no satria ana considé observer-na zany fa vacant ny poste an'ny président de hoe izy no ao. Non, négatif zany, rupture totale. Mbola averiko ihany zany. Raiso ny adidinareo, nareo réserviste reo. Maro ny olona réserviste tamin'ny andron-dRatsiraka Didier, mahalala tsara zany dikan'izany zavatra teneniko zany. Mahafantatra tsara ny dikan'izany zavatra teneniko zany hoe avaiza ny engan'izany terme zany. Vao maheno an'izany zao nga Berziky Omer de tonga de kopy hoe fantatro ny hevin'izany. Fa rehefa tonga teo nga Omer Berziky tsy ny rupture totale no nataony fa zavatra hafa. Izy indray no lasa nitsikombakomba tamin'ilay olona. Tadidio ny kabarin'ny professeur Albert Zafy. Zany zany tokony ho fantatra zany. Teny an'izany tonga de misy tokony tonga de misy kopy hoe ay mba tsy hitenenako teniteny foana eto satria je ne peux pas tout dire. Rupture totale. Zay. Ka rehefa tsy mi-répondre amizay ianao mangalà à droite. Ozy nga Patrick Raharimanana amizay mangalà à droite ozy. Misaotra rahalahy. Ao. Hum. Tsika zany an, lasa aloha fa misy mandefa dossier io an, misy mandefa, tsy maintsy manaraka ihany koa za satria ny zavatra miseho tsy voatery ho ino ty izy teo ho araka foana fa misy zavatra tonga de efa dépasser-n'ny fotoana. Araky ny lazaiko ankeo hoe, za moa tsy niheno ny kabarin'Andriamatoa Andry Rajoelina zany, Rapilay, fa hozy izy ny compte rendu kely azoko hoe, lery anie ohatra mieritreritra mbola manoloana ny hetsika miteraka fandrobana, fanimbana orinasa tsy vahaolana ny fampiasaraham-bazana, fankahalana, ny fandonana mitarika fanapotehana ary tsy manana tombontsoa amin'izany mihitsy ankoatr'ireo mijery tsy mijery afa-tsy ny tombontsoa manokana, afaka manarina isika ary afaka manangana. Mirary fahasalamana feno ho an'ireo izay naratra ary miantso ny Malagasy rehetra ho tony. Tsisy mihitsy ato hoe fizarana fahoriana amin'ireto Malagasy tra-pahoriana. Hay tsy nisy direct ny natao fa texte no nalefany e. Zao an, Andriamatoa Andry Rajoelina hita mihitsy aloha fa complètement déphasé. Ary zay manko signe anankiray ahafantarana hoe efa vita le fitondrana. Hitanao hoe déphasé satria zao, voalohany aloha tsy miteny ianao ato na ray ara hoe mamangy ny fahoriana aloha. Ary fahate- faharoa, tsy mahasahy miteny ianao hoe iza no manao fampisaraham-bazana. Satria ny ekipanao ihany anie ilay izy e. Ny olona anie zavatra ny rano sy ny jiro no tedavina e. Rehefa tonga teo Analakely e. Fa ny ekipanao anie no nanongana anao parallèle e. Aza adinonao zay. Ny ekipanao no nanatona ny HCC. Ny ekipanao no manao raha matahora amin'izao fotoana izao hoe aa efa vita iny. Ny ekipanao no nanakana ny avion anao tsy ho tafody ao Madagasikara. Ka tsy haiko ianao na defaze na mody tsy miteny fa amin'ny olona, amin'ny ekipanao ianao fa vita. Efa pejy hafa. Ny Malagasy ara mbola manontany tena hoe fa ahoana moa le Andry Rajoelina zany ny ahoana président mba manontany anahy. Ko ny ekipa anie rehefa mamely azy aoka. Efa impiry ianao teneniko. Reo olona ireo ianao no mampatonga an'ireo olona ireo mafy fahaisany ireo. Dia mbola manam-potoana ianao. Impiry aho niteny anao an'izay tamin'ny korotamby. Azo averina izany fandaharako izany. Impiry aho tena anao, soloy ireo mpanolotsaina anao ireo fa tsy ireo no mahavita miaro anao. Ireo Amazon manodidina anao ireo. Misy mikozy ve ireo izao? Impiry aho tena anao fa io gouvernement io tsy mahavita miaro anao io. Aiza ry Michel zao nisitrika an-davaka izy. Lasa mipoitra zao Michel. Ty Fleury eto mbola eto Michel. Nankaiza ry Naivo kely? Hitanao amin'izany? Déphasé ianao, déphasé complètement ianao. Ny mpampisara-bazana dia nareo mianakavy. Nareo mianakavy no misara-bazana ao zao amin'izao fa ny vahoaka malagasy hanomboka hiray hina. Ary efa nanomboka omaly izany. Efa naseho omaly. Nareo mianakavy no manao fankahalana ao, ny vahoaka malagasy indray no manakana ny mpangalatra. Izay alefan'ny ekipanareo teny Ankazomanga. Dia jereo tsara anie ny olona manao commentaire ny zavatra ataonao e. Négatif daholo. Satria ianao dia olon'ny avona. Matiavina fotsiny ianao. Tsy mba manontany. Ny grand rangaha ty, ny olona grand dia mahavita miresaka amin'ny advany e. Takan'izany enjehinareo tamin'ny extradition taty. Nahavita niresaka taminao aho. Mba manontany ny situation hoe ahoana ny tena situation. Inona ny zavatra tena mitranga. Ny ekipanao ihany no mamely anao. Efa teneniko ianao par voie an'ity émission ity zany an, fa tsy hoe teny ambadika. Andriamatoa Andry Rajoelina, le Korotamby c'est quelqu'un qui est avide de pouvoir, il va vous prendre le pouvoir bientôt. Misy dikany io izy mitety camp militaire io, c'est pour identifier les hommes avec qui il pourra travailler plus tard, c'est pour créer de l'amitié, networking hozy izy zay businessman, c'est ça son objectif. Fa adinony fa misy vahoaka, adinony fa misy zany Fleury Rakotomalala zany mahasahy miteny hoe non le ty e, non n'est pas de non Népal. Zay le izy. Ka zao complètement déphasé anao Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsy fantako hoe comment vous allez vous rattraper, mais c'est pas le peuple malgache qui est votre ennemi, ce sont vos anciens compa vos amis, ino ty izy teo, acolytes. Faites du business. Abakao foana mivoaka malagasy fa mieritreritra ianao fa éternel io zavatra ataonareo io, fa tenenina e, mafy loha. Zao le ray aman-dreny tsy manino tsy maninona voatery mitsoaka any Nosy be sa amy Maurice. Mba eritreretinao ve zany ditranao zany? Tena zany tena hoe c'est c'est vraiment ny zavatra tokony azo navotana na ny firenena na izy na ny zavatra mitranga. Nanao fanadiovana satria voafa- voafaritry ny olona amy zavatra maloto zao teneniko anao an. Vao vita ity zavatra ataoko ity de hanao synthèse, hanao ny ra- note ny rapport ny Boeing 777 aho. De zao aho milaza aminao fa ianao ao anatiny efa niteneniko taminao tam'izany andro fa manana porofo aho ary tsy azonao divirana. Rehefa nifandray tamin'ny Amerikana de hozy ny Amerikana c'est l'évidence même et vous ne pourrez pas vous en défiler. Satria rehefa natao ino ty izy teo filaza zany compilena ny dossier zay niala tany Madagasikara par rapport amin'ny FBI sy ny dossier aty an-tanako. Tsy nananan'ny FBI ny dossier taty an-tanako. Ary faly ery ianao tam'izany. Hoe ery ny fanody ry zareo fa tsy fa adinonao fa nisy le Fleury Rakotomalala. Ny sariny inona aty. Averiko ihany fa za tsy zaran'le miteniteny foana. Sao de averinao fa le lance lanceur prospectiviste investigateur tsy miteniteny foana rehefa manao an'ity zavatra ity. Tsy afaka manao déclaration, tsy afaka alefa copie zany ho hitan'ny olona efa niteneniko. Fa tsy maintsy alefako any am'izay tokony andefasana azy. Ary iza moa mahita mety milatsaka alohan'ny nodinao a Madagasikara mandat d'arrêt international anareo mitsano. Tsy fantatro zany an. Mety zay koa ngamba ny lahatra. Ao anatiny ianao a, ao anatiny ianao tsy afaka torio raha masay ianao e. Ohatra nataonareo. Hoe manendrikendrika anao de avoakako tsika koa hitan'ny frantsay koa ny porofo amizay. Angaha ty zavatra ity raha ty isaky ny minitra de anaovana fihetsehana foana le vahoaka malagasy e. Ahodikodin'ny laisany eo de anaovana laisany raosy jamba eo. De zay tsy mikipy tsy asiako. Miala tsiny aho an. Mila masiaka kely ny miresaka aminareo fa zany zavatra zany je ne viens pas pour exprimer la haine. Efa nanao. Je suis prêt à écouter tout le monde. Tout ce qui mène vers la paix sociale, la paix économique et sur pérenne et durable. Zay. Fa pour l'instant, on parle de rupture totale. Ka ny namanao no nanongana anao. Ny ekipanao no nanongana anao. Ka raha mieritreritra anao fa hody any Madagasikara, mety ho sarotsarotra. Mety ho sarotsarotra. Ary de toute manière mety aminay koa zany. Satria matoa zay ny tolona de nanala anao ny eritreritra zay an. Sao de mieritreritra anao hoe zahay koa andeha hiditra en compromis par rapport aminao, non. Mais c'est vos, ce sont vos acolytes qui ont catalysé, qui ont boosté, qui ont participé activement ny amin'ny inona izy teo fanonganana anao. Ka zay, ny tena inona mpanaraka émission-tsika dia efa voalazan'ny zoky be daholo zao ny zavatra mitranga zao. Marina zany madame Francessi Alonso. Efa tenenina anie ry zalahy mafy loha e. Efa nitenen'i Andry Rajoelina anie za six mois omeko anao an. Tara iray volana fotsiny tsika mianakavy zao. Mahafantatra an'izany daholo ny mpanaraka an'ity émission ity. Tandremo fa i anona zao, i anona zao, aa iza ka. Jereo tsara amin'ity herinandro ity misy minisitra anankiroa hi-démissionne ao anatin'io gouvernement io. Hum. Ok ary e. Zay angamba no antsika. Ny andrimasom-pokonolona, ry zandry malala, raha maheno an, tonga dia avereno haingana dia atsangano haingana. Isaky ny fokontany surtout ny zone rouge ireny an, tsy maninona miverina daholo ny dabapako an, misy toerana tsy maintsy sécuriser-nao malaky, nareo an, malaky an, amin'ny zavatra mitranga. Aza misalasala mandefa vaovao an. Inona no tsy maintsy navoaka inona izany teneninao izany hoe efa nolazaiko teto ry madama fa ohatran'izao ianao vao manaraka angambany kosa an! Madama Sahondra Bruno a io ianao vao manaraka ahy an! Fa nolazaiko hoe za tsy hiresaka momba ny Boeing 777 intsony fa ny porofo tsy eto ny hamoahana azy fa any amin'ny tokony hamoahana azy. Ianao izany tsy manaraka ianao fa zao ianao vao ohatran'ny hoe efa niandry preuve anie ny rehetra ary resy lahatra fa tao izy e! Trop c'est trop. Efa nolazaiko ianao fa tsy eto ny navoaka azy. Dikan'izany dia ianao tsy manaraka anah Madame Bruno. Tratra ianao. Tratra ambodiomby. Zay e! Tsisy fanontaniana tompoko a! Saraka vetivety tsika andraso jerena ato amin'ny anaty. Mbola mitohy ve zany izy eo? Ah mbola mitohy ny tolona ka, tsy maintsy mitohy ny tolona. Zany misy japian'ny olona eny am-panidinana zany dia davon-drahalahy japiana fotsiny. Miala tsiny an! Ndao ary. Nuit cauchemardesque, salama. Ajanony le fanapotehana fananan'olona an! Raha hamotika dia ireny teo amin'ny fitondrana ireny tenenina, ireny atao. Fa za hoa tsy mampirisika an! Ndao ary an! Veloma tompoko an! Rehefa avy eo miverina eo ihany.